Og net in politik er jant, når den tager kaffe, når den tager på noget gazet, en joint, ni har vi ni en kula fiza fedt bedre, fto na muf hizai, ni lazani jo pkiam, men når ni ti ni en kula fiti ni tuer ni zro man lo, ni zava misi etom ni firinena, så ma fiza ni zro jant kuf ni fangata ni ti en kula fi iti. Manindra tamin'ny tokony hanesorana amin'ny Prime Ministra Jean-Omer Persic ny ankolavy Savelberge raha ny fanambarana izay nataon'ny mpiaradia amin'ity filoha teo aloha ity. Raha ny fanazavana nentin'ny pastera Tsarame Edouard dia efa misy ny taratasina alefan'ny profesora Savelberge any amin'ny filohan'ny tetezamy Tandro Rajoelina ary miandry ny fanapa-kevitry ny filohan'ny tetezamy izy ireo. Mikasika ny Premier Ministra izay natolotry ny président Savelberge dia efa nanovany taratasy izay nanolotra azy manala azy koa any amin'ny président tetezamita dia apetraka amin'ny fahendreny premier ministra sy ny fahendreny président tetezamita ny manaraka antsakany sy andavany ny tondrozotra raha mbola ilaina ny tondrozotra raha tsy hoe ka sanatria efa tsy ilaina ntsony ny tondrozotra fa raha mbola ilaina ny tondrozotra apetraka tsika amin'ny fahendreny izy ireo ny manatanteraka antsakany sy andavany izany tondrozotra izany. Mikasika ny fifidianana, manamafy ny tokony hanatontosana fifidianana lalam-panorenana mialohan'ny fifidianana rehetra ny avy amin'ny ankolavy Savelberge. Araka ny fanazavana nentin'Andriamatoa Tsarame Edouard, nambaran'ny ankolavy Savelberge ihany koa fa betsaka ny tsitomombana amin'ny fanatontosana ny fifidianana. Mahita izahay ary mahafantatra isika fa tsy mandeha amin'izay laoniny ny fikarakarana sy ny fanomanana an'izao fifidianana izao. Ka raha sanatria, ny vava na dia ny lela misy zavatra tsy tomombana eto mba miangavy ny rehetra izay mampirisika ny fifidianana io handeha mba ho tompona andraikitra, ny CS, ny CENIT, ny communauté internationale, ny gouvernementa ary ireo kandida izay mirotsaka ho fidiana raha misy zavatra mitranga eto amin'ny tany sy ny firenena. Raha ny zava-misy tao anatin'ny fanombohan'ny fampielezan-kevitra dia maro amin'ny mpanao politika avy amin'ny ankolavy Savelberge no manaraka kandida. Raha nanontaniana momba ny fanohanan'ny mpanao politika kandida io ny mpiaradia amin'ny ankolavy Savelberge dia nilaza fa mampiatra ny demokrasia ny ankolavy Savelberge ary malalaka ny mpikambana ao anatiny amin'ny fanaovana politika. Nao mafisiny ihany koa fa tsy midika fahalemena na fisamahan'ny ankolavy ny fisian'ny mpikambana manohana kandida amin'ny fifidianana.